Faraky ny fanapahan-kevitra izay noraisina dia mitondra fanazavana momba ny fampiarana. Io fanapahan-kevitra noraisin'ny filoham-pirenena ny tompon'andraikitra eo anivon'ny CNAPS. Ny amin'ny fandoavana ny latsakemboka moa izany amin'ny ankapobeny no tena noresahana teto. Toy izao ny fanazavana ho hetin'Andriamatoa Alain Ratsimbarson taliany serasera eo anivon'ny CNAPS. Raha antsika toy izao manaraka izao. Manoloana ireny fanambarana izay nataon'ny filoham-pirenena ireny. Ary teo ihany koa ny fionana izay nataon'ny governemanta niaraka tamin'ireo tompon'andraikitra isatsokajiny teo anivon'ny sehatra tsy miankina izay niarahana nanapaka fa misy fepetra vitsivitsy izay tokony ho raisina ara ekonomika mba hahafahantsika miaraka miatrika sy miara-mizaka ny ady amin'ny coronavirus. Dia manoloana an'izany rehetra izany ary indrindrindrindra eo ihany koa ny fomba fijery vaovao eto anivon'ny CNAPS izay mametraka ny mpikambana ho laharam-pahamehana, dia nanapa-kevitra ary ny CNAPS fa ny latsakemboka amin'ny telo volana voalohany amin'ity taona 2022 ity izay tokony amin'ny faran'ny volana avrily izao no farafandoavana azy dia nanapa-kevitra ny CNAPS hoe afaka ataontsika ny mandoa izany araka izay fahafahan'ny tsirairay izany hatrany amin'ny faran'ny volana jolay 2022. Ny fanatanterahana an'izany fepetra izany dia tsotra. Entanina ianareo mba andefa fangatahana hoe tahaka an'izao ny fahafahanay manao mandra-patapitra izany fa raika amby telopolo ny volana jolay izany. Ohatra ozinareo hoe zahay dia nenay ataonay indroa mandoa, nenay ataonay tsikelikely isam-bolana, nenay faran'ny volana jolay mihitsy izay faran'izay fepotony izay voalohanay ilay latsakemboka telo volana voalohany amin'ity taona 2022 ity izay. Dia izany rehetra izany dia mba hahafahantsika mifampitsinjo, hahafahantsika mifampiresaka ary ny ampirisianay no ny antony moa izany amin'ity ady amin'ny coronavirus ity dia ny fandraisantsika aloha amin'ny mailaka. Ka ny adresy mailaka ahafahantsika mifampiresaka sy mifandray dia ny adresy mailaka information@knaps.mg. Nefa na izany na tsy izany ary dia misy ihany koa ny laharana taribi izay ahafahantsika mifampiresaka mivantana sy mifanolotra sosokevitra. Dia ny laharana taribi izany 032 03 653 86, 032 03 653 86. Mariana zany fa anatin'izany fepetra rehetra izany dia tsy tataovan-tsazy akory ny fahatarana ao anatin'ilay fandoavana ny latsakemboka zany amin'ny telo volana voalohany hatrany amin'ny faran'ny volana jolay izany. Mariana fa na dia nisy ary zany fepetra ny raisina analefahana ny fandoavana nireo latsakemboka izany dia manome toky izahay anareo mpikambana fa ny CNAPS dia mandoa hatrany ary eo amin'ny fotoana izay tokony hanaovana izany ireo tombontsoa natao antsika mpikambana. Ao anatin'izany ireo tombontsoa izay makasika ny fiahina ny fianakaviana, eo ihany koa ireo tombontsoa izay makasika ny fisotron-dronontsika be antitra, dia indrindrindrindra eo ihany koa ireo tombontsoa izay makasika ny vidiny takaitra izany. Koa aza manahy isika manantona an'ireo Brown CNAPS manerana ny nosy izay misokatra ara-dalàna avokoa afa-tsy ny eto Antananarivo sy ny Antaomasina izay amin'nyvalo hatramin'ny 2020 ny fotoana izay andraisana antsika sy hanomezana fahafapo antsika mpanjifa.